Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Ange du Paradis Group ho anao izao. Fizarana faharoa amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Aretim-po notadiavina. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Sedra, Tovo, Seheno ary Aina Fitia. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fa inona daholo ireto entana anaty sakaosy ireto ry Kanto a? Leo sy tovoka tanteraka amin'ny toetranao ary miandry a! An? Aleo misaraka dia mbola tsy misy maratra. Tsy tiako mihitsy hoe hitondra takaitra amin'ny sorona ataoko aho. Niezaka foana aho mba hanindry fo tamin'ny toetranao. Aa, efa vaky izao ny fefiloha e! Inona intsony moa no antenaiko eo? Kanto a! Miandry a! Aza miteny intsony ianao. Aza mamaly kely ahy akory. Raiso fotsiny ny tanako dia ampy izay. Tso-drano feno avy aminao izao no ilaiko. Avelao aho handeha. Dia aza arahana alahelo ny safidiko. Kanto a! Tsia kosa akia. Tsy avelako handeha izany ndry. Miangavy an-dry mba mijanona moa e. Aza mandeha ndry fa tsy hamerina an'ireny toetra ratsiko ireny intsony aho. Sady tsy handratra an-dry izany intsony mihitsy. Aza avela hangina akia za. Efa zatra nisy anao hatramin'izay. Raha tsapanao hoe mba sarobidy taminao ihany ny fisiako a! Tsy nampitondra alahelo sy fahoriana ahy ianao miandry aho. Kanto. Notofanao kapoaka mangidy loatra ny molotra hatramin'izay saingy nefiko foana izany. Raha nisoloranao afo nandoro kosa ny vatako ankehitriny a! Inona intsony moa izany izay izaho? Tsy ho levona ve sisa? Ok'izay Kanto a! Mifona aho. Mifona kanto a! Aay. Mijanona moa e! Tsara mihitsy aloha. Aleontsika mifampisintaka kely. Aleo angamba samy hizatra samy hizatra ianareo fa mety hahatsaratsara antsika izany. Ie, izay efa mi-klaxon izay angamba ny taxi nafarako aho ka. Sao tara miandry fa aza tazomina intsony a! Tsia kanto a! Ho avy ô! Ireo nataoko ambanin'ny bokinao ireo ny ambin'ny vola napetrakao taty amiko. Mba ny saran'ny taxi andehanako ihany no nalaiko dia ireo napetrako ireo. Tsy mampaninona anao? Izay miandry a! Lasa aho. Veloma ianao. Kanto! Kanto! Tena handeha tokoa ve ndry e? Eny ary. Tadidio nefa fa tia anao foana aho ary tsy mbola nanitsakitsaka ny tokantranontsika na dia indray mandeha akory ary. Saro-piaro loatra tamin-dry aho satria tsy mba nanana na nitia afa-tsy ndry irery ihany. Veloma akia dia soavadia malalako a! Fa afaka manoroka an-dry ary aho e! Mba izay mba fangatahako hoe mba mba mety ve na dia mba eo amin'ny andrina fotsiny ary? Misaotra kanto a! Veloma. Ho avy ô! Odry, toa kanto! Ary ho aiza amin'ity entam-be akia ndry fa misy inona e? Manahoana akia? Oay, azafady akia, salama tsara ka. Ahoana ity tonga tampotampoka ity e? Afaka mandroso ve aloha e? Vao eto am-baravarana ve akia dia efa tsy hanaina fanontaniana sahady ny olona ko? Mandrosoa akia. Tsy mba tokantrano malaina mpandroso vahiny ny anay fa Taitra sy gaga fotsiny akia za raha nahita an-dry amin'ireto entam-be ireto a! Sady tsy hay amin'ity andro salasala. Misaotra akia nampandroso a! Io ny seza dia mipetrapetraha e! Ary ao aloha ireto entana iretsy ataoko etsy e! Ih, misaotra akia Sitraka a! Fa soa dia mba misy rano azo sotroina aloha akia ato aminareo fa tena mangetaheta be za zany a! Hay, andraso vetivety ary e! Azafady a! Aty ary e! Rano tsotra aloha misy a! Aa, mety ity ka! Misaotra! Ary tsy ato angaha vadin-dry? Iny ve ho tratran-dry ato e! Miala maraina izy a, dia alim-be vao tafody fa be asa be hono. Fa eny e, mety efa ho avy ihany izy ka! Hay ve e! Fa inona koa ity mampiseto an-dry amin'izany e? Aa, avelao izany ho'a fa miangavy anareo mivady akia izaho raha mba mety a! Tena sokina ananan'i Bato e! Tsy manana aleha intsony. Avelao aloha izaho na dia andro vitsivitsy ihany aza mba hialafika ato aminareo. Izay akia mba mandra-pahitako trano a! Tsy azoko. Fa nga nisaraka nareo sy Miandry e? Fa tapi-dalaka aleha ahoana koa ndry? Lalana be dia be io ve dia ho tapitra e! Sady ny lalana angaha moa mety ho lany? Eny e! Tsy tsapan-dry marina ny mahazo ahy dia manana ihany dry. Fa nisaraka ve hoa nareo sy Miandry? Ary aok'izay ity misento lava ity fa mankarary an-dry nge io ny farany e! Namako ndry ary tovovavy takaka tsy tsara raha misentosento lava ohatran'io. Eny e! Fa raha ny tena marina an! Tsy hoe nisaraka akory izahay e! Fa inona fotsiny ary ny anton'izao fiangavian-dry anà izao e? Tsy azoko mihitsy. Lava be akia raha tantaraina. Fa saingy misisika ny te hahalala ny antony ihany moa ndry dia aleo tantaraiko an-dry ny zava-misy omaly hariva e! Eny ary, mihaino an-dry aho. Andray! Eh, zay zay kia ry Sitraka a! Afo be ngamba ho ahy sisa no tsy hitako. Fa raha ny niainako tao a, dia efa afo nandoro ny lambako. Naleoko za kia nankaty aminareo a! Vitan'i Miandry ve kia hatramin'ny nandoro ny akanjon'olona saika ho sasan-dry? Soa aza izany mba tsy sarotiny ilay tompony rehefa nazavain-dry taminy ny antony ko. Fa sady mampalahelo akia no mahamenatra a! Dia ahoana izany izao no ataon-dry io e? Efa nolazaiko an-dry hatrany am-piandohana teo akia a! Hitady vahaolana amin'izao aho saingy mba miangavy ary mba hiantrano ato aloha mba mandra-paha e! Ka raha izany dia aleo hiandry an'i Miaro aloha ary e! Tena tsy afaka hanapaka irery amin'izany akia izaho fa manahirana. Ny anio alina aloha tsy olana e! Fa afaka matory ndry fa mbola resaka izay amin'ny mety mbola hijanonan-dry amin'ny manaraka ato. Tena mbola mamerina ny fisaorana hatrany kia. Ny olana koa mantsy a, ny havanay akaiky tsy mba misy eto fa any ambanivohitra be any daholo ny ankamaroany. Ankoatra an'ireo any amin'ny faritra. Hay! Aza matahotra ndry fa hiezaka handresy lahatra an'i Miaro aho ka. Mba hanekeny ny fijanonan-dry maharitra ato. Tena misaotra betsaka akia Sitraka a! Tena tsy namana tsotra fotsiny ndry fa rahavavy. Ka izay vita no atao fa tsy vita ve moa azo atao ahoana e? Fa manomboka alina izany andro izany fa aleo angaha aloha hikarakara dia avy eo tohizana ny resaka. Avelako eo aloha ndry vetivety e! Efa ho avy koa mantsy izay ilay vadiko. Ka tsy aleo ve za hanampy an-dry ihany e? Za moa hanao inona fotsiny eto? Aa! Ok izao fa tsy maninona e! Tsy ela akory ange za dia vetivety dia miverina eo e! Eny ary e! Fa mba azoko jerena ireto boky ireto? Miala tsiny fa ohatran'ny hoe tsy mahalala fomba izany aho. Aa! Tena azon-dry vakiana tsara ireo ka! Misy karazany ireo dia izay mety amin-dry vakio. Misaotra. Aiza amin'ireto no vakiana? Aleo angamba ity. Odry! Ary ity ambany ity toa boky mitovy amin'ny ahy. Ie, mitovy amin'ny Alenidoro amin'ny Andry. Manana an'ity koa kay zareo? Ny azy fotsiny mbola misy fonony tsara. Boky tena tsy foko izy ity saingy indrisy fa lavenona sisa. Dia. Efa nodinihan-dry tsara ve aloha Malala ny mety hoe ho voka-dratsin'izany rehetra izany a? Ekeko fa te hangoraka an'i Kanto ndry satria naman-dry loatra izy. Ka ho aiza ary izy raha tsy handray azy tsika e? Sa tian'lah ho lasa mpirenireny hanampy hanampy isa an'ireo mpatory an-dalana ve Kanto e? Aiza koa dia ho zany ki fa raha sanatria ary ka ohatry ny hoe fantatry Miandry hoe nampiantrano am-badiny tsika satria vadiny foana iny rahateo dia mba efa nalain-dry sary an-tsaina sahady ve ny mety hoe ho ataony? Tadidio tsara hoe vadiny safidiany iny a! Sady mbola tiany matoa mahasaro-piaro azy tanteraka ohatran'ireny. Ka elah zany tsy mba manana fo mangoraka mihitsy ve e? Aa tsy zany e! Ekeko fa angamba tsy dia sitrapony loatra saingy averiko foana hoe ho aiza izy e! Malala a! Tsy mila aretim-po be ohatran'izany rehefa te hanampy olona fa mila misaina sy mila mandinika tsara vao manatanteraka. Na dia efa andohalika aza ve ny ranombary e? Ka aiza ary izay ranombary efa andohalika eo e an? Mbola vao ankitro kely nge izy izao e! Ary inona koa moa izany no mampisafoaka an-dry ohatr'izao an? Ka elah koa toa tsy mba manome rariny azy fa maika manome tsiny azy nefa hita zao fa tsy fidiny nge ny mahazo anle olona e! Tsy fidiny? Fa ndry nga moa zany no nampirisika azy hoe misitaha amin'ny vadiny ka an! Moa tsy efa safidiny zao? Humm! Sady rehefa tsy laitra atoro sy mba lazaina ny lozikam-piainany ndry a! Dia ataovy ary a zay hitan-dry fa mety! Ary zakao koa nefa ny vokany fa manasa tanana aho zay a! An! Ary pio amin'izay io jiro io fa te hatory be aho zany ka! Or miaro a! Pio aho io jiro io fa tsy henon-dry ve zany e! An! Sia! Tsy manana fotoana ho laniana amin-dry amin'izany mihitsy aho. Sia! Soava mandry ndry ka! An ndray lesy miaro e! Eh eh fa resaka maty jiro zany e! Zao akia ry Kanto a! Tsy afenina aloha fa tena tsy mazoto ny hipetrahan-dry ao aminay miaro vadiko e! Zany ve kia? Kanefa akia amin'ny maha mpinamana antsika dia tsy manaiky ny saiko hamela an-dry irery amin'izao olana mahazo an-dry izao. Hany ka aleoko nanapa-kevitra samirery ny hitazona an-dry ao aminay araka ny fangatahan-dry. Izany ve ny zava-misy? Toa hanahirana ihany ki raha tsy mazoto ny vadin-dry ka! Sanatria lasa vesatra eo amin'ny tokantranonareo mivady ny fisiako. Aleoko izaho hitady vahaolana hafa fa ohatran'ny tsy mety ka! Aleoko izy vokatry ny fanapahan-kevitrao dia dia aleo izay mitranga eo mitranga e! Niezaka ny nandresy lahatra azy aho saingy tsy laitra nahifika tamin'ny hevitra nijoroany izy e! Ataoko ahoana anefa ny hijery an-dry fotsiny amin'izao manjo an-dry izao? Aa ka! Tsy tiako raha noho ny amiko no hampisy fifamaliana sy disadisa eo aminareo mivady. Aza asiana eritreritra akia ny amiko a! Aleo fa haka ny entako aho izao dia tonga dia handeha. Tsia ry Kanto a! Tsy hamela an-dry handeha izany aho. Mijanona ao aminay ndry ny fantatro. Raha miaro ny olana amin-dry aho dia aza manahy foana fa tsy maintsy resy lahatra izy rehefa izaho no mandresy lahatra azy. Mahatahotra akia aa! Tsy noho ny amiko fa noho ny amin-dry izay tena namako. Ok izay ny ahy ahy fa anjarako ny mandamina izay mety hiseho ao an-tokantranoko ao ry kala a! Eny ary fa dia misaotra betsaka akia rahavavy a! Reto aloha misy an'ilay zavatra tedavin-dry e! Oay, eny tokoa, saika varian-dresaka isika roa. Aleo vidiana ireto dia hody tsika e! Ohatrinona ireto ry madama? Nansampana aza ny lalana e, ka tsy ahitanao tsony a, dia mbola entiko am-bavaka e, ho tantanan'ny ao ambony a. Le adala be ty ndray ty mihirahira sady mamo ty a! Inona moa no tohiny? De lasa mivary lava ohatr'izao ve lesy elah sisa? Huh! Tena mampalahelo ka! Jereo nge ty paoziny e! Ny mpangataka aza ve tsy mbola madio noho izao? Le ty tena mihoso-potaka tanteraka tena mila tsy ho fantatra tsony e! Humm! Zao le mpampianatra nafana fo fahiny? Huh! Ary inona koa ny varavaralahy e? Fa iza moa elah io? Iza an? Miaro letsy ty ah! Miaro akaman'lah ihany ty! Fa misy inona loatra lty no dia mivarilavo ohatran'izao ah? Sao dia mba tsy miandry aloha ialahy io e an? Hay mbola le Jodasy mpamadika ity indray ity a! An? Eny oa! Dia inona ny olan'lah e? Volan'lah nga no laniko teo an? Inona ny idiran'lah zay mahamamo any? Oh le ty a! Sady zay elah zao ve de mbola hanambola noho za? Jerena e reto e! Tsy lanin'lah zao a! Mino aho fa any am-paosin'lah zao tsy misy na ny ariary zato ary! Aa! Ok zao lesy fa toa za ndray ty no ohatry ny lanin'lah ady eto ka! Sasavako ny paosin'lah! Soava tsara lesy e! Zay ko mety lesy a! Lasa lah mandeha. Lasa lesy a! Odry, ary fa lasa aiza sitraka ary kanto no ohatry ny tsy ato a? Manasa lamba ao ivelany ao izy fa tsy lasa lavitra ka. Tsy tazanao angaha tamin'ny ianao niditra teo? Ss, ka raha tazako ve hanontany anao aho e? Fa misy ilanao azy nga? Azoko antsoina ange izy e! Aa, tsy misy ka, tsy misy fa ary maninona no tsy mba ampianao izy e, hein? Nefa ianao ty ato toa Dia misonenika tsara ery maka aina a! Saika hanampy azy aho saingy tsy nety izy ko. Dia naleoko nikarakara sy nandamindamina ny tady fa rehefa mba tsisy atao ihany. Dia vao avy nanadio tato mihitsy aho mantsy izao dia io ianao tonga io ko. Ary Fandria ty nga moa tsy nitady asa indray fa faly ny hilafika sy hanabe ny vava mihinana fotsiny ato aminay ato? Tena efa nitady aho ka. Fa niteny ilay talehan'ilay orinasa hoe miandry kely hozy za dia hitadiavany toerana. Humm dia izay no andrasanao io izany e? Mety hoe ato ho ato manko no mba niantso ahy izy raha ny filazany. Humm dia nionona fotsiny tamin'izao izany ry fa tsy mba hoe hitady asa hafa? Ka raha ohatra ka tsy raikitra izany dia ahoana izany hein? Efa maromaro ihany anie no nametrahako demande e! Fa io aloha no azoko tenenina fa dia asa raha handamoka ve sanatria? Aa! Aza mba diso manantena fa le manantena tsy misy nge hono sarotra e! Ary tena tsoriko loha fa tena lasa charge be ho anay mihitsy ny fisian-dry ato aminay ato. Ka zao no izy e! Manome herinandro an-dry aho hitadavana vahaolana haingana. Tena tsy lasa mihitsy mantsy izao. Efa maty antoka aza aho amin'izany fa eny e, tsy maninona moa e. Mba tsy hahazo tombony koa ange indraindray e! Tsy azoko. Izany ko! Tombony amin'ny fijanonako ato ve? Aza matahotra ianao ramose Miary fa raha vao mahita asa eo aho an, dia tsy maintsy mamaly fitia anareo roa. Humm, zavatra hafa mihitsy akia no tiako lazaina amin'izany ah. Humm, hita ndry e! Mety afaka hanampy an-dry ihany aho mantsy saingy misy fepetra tsy maintsy hajaina kosa an! Lazao ramose fa vonona aho an! Vonona foana aho raha vitako. Hay! Ny voalohany aloha dia fero ny vava. Faharoa, mila manaja ny fifanarahana. Ary ny fahatelo farany, manaja ny asa. Ka ahoana? Fa inona anefa aloha ilay asa e? Mety ho vitako ve? Ka ho ampidiriko hiasa ao amin'ilay toerana iasako ndry e! Ka izao ilay fifanarahana. Ie, lazao fa mihaino anao aho. Tena le vady sady izany tamin'izany fa aleo rangahy manaraka tohizana a! Ein! De ferozy ihany vava a! Tsy misy tokony hahalala an'izao mihitsy afa-tsy tsika sy ndry ihany. Mazava? Eny ary e! Ok. Fa maninona hoe tsy atao fantatra n'iza n'iza? Nga asa maizina sa misy ambadika? Inona koa ary izany asa izany e? Kanto a! Ahoana kay? Dia ny vadiko mbola tsy ato an-trano izao a! Dia te hanontany an-dry amin'izay aho mahakasika an'le resaka indray andro iny. Ka ahoana? Vonona hanao an'le izy ihany ve ndry sa hoe ahoana? Ka mbola tsy lazainao ahy anie le asa e! Sady lasa toa misalasala be za io nge e! Asa tsy sarotra ange zany e! Aza vitan-dry tsara izany! Mandray olona eo amin'ny accueil ndry a! De zany ve de tsy ho hain-dry? Fa ny tsy azoko hoe inona indray izany no mampisalasala ka an! Tena mety tena mety be amiko aloha raha izany e! Saingy raha miantso ilay namatrahako fangatahana dia ahoana? Ka hitan-dry fa tsy sarotra hoa! Saingy le fifanarahana angamba no mbola tsy mazava amin-dry e! Anjaran-dry avy eo ny misafidy na hanaiky ny efa vonona na mbola hiandry ny asa mbola tsy tanteraka. Ie, fa ahoana anefa le fifanarahana e? Tsotra ka! Ao fa bitsibitsihako amin-dry e! Ao ary e! An! Zany e! Ramose Miaro dia. Aa dia anjaran-dry no misafidy fa efa zay no izy e! Na manaiky ndry a dia milamina ny tantara, na mandà ndry a dia manana roa andro sisa ndry izany hijanonana ato. Ka ahoana? Omeo andro iray ary aho handinihako tsara e! Aorianan'izay aho dia manome valiny anao. Ok, tsy olana. Omeko iray andro ndry izany hieritreretana tsara. Ie, zay fa tohizo ny zavatra atao ndry fa andeha kely aloha an. Tena zay aho vao kivy tanteraka. Tsy nandray ahy hiasa akory ilay mba nantenaiko. Dia ahoana? Tena sokina ananan'i Bado tokoa ve? Sa mbola misy azo aleha any? Mety mbola misy azo aleha any any ho any. Dia raha misy dia aiza? Rahampitso isa ny andro azoko hijanonana ao amin-dry Miary mivady. Maninona anefa raha Tsorina misitraka ny marina. Nefa tsy vao maika ve eo afo be no iainako ao? Sady tsy hanakorontana tokantranon'olona koa ve? Ny azy ity efa tsy fidiny. Dia handeha nefa izany aho dia ho aiza amin'ity tany tsy misy havana? Inona re ny hataoko Tompo ô? Vonjeo ity mpanompo mahantra anao fa latsaka an-katerena. Tsy mendrika akory aho, nefa mamindrà fo amiko Ray ô. Amen. Andeha hody amin'ny tanam-polo moa aho izany tiako. Inona re no hiandry ahy ao an-trano e? Ratram-po sa fitserana? Mafy ity tojo vady marary saina ity ka! Tsy adala moa izany fa ny ho adala tsotra izao. Nanahoana tokoa ary izay ilay adala keliko iny e? Aa ka efa nomeko safidy ndry a! Ka mino aho fa efa nieritreritra tsara kosa angamba a! Tapitra ny fetr'andro ka lazao ary izay valinteny ndry fa sao dia tamy eo ihany koa ny vadiko ka hanahirana aminy izao resaka izao ko! Tsy maintsy valiana izao ve? Dieko! Efa tapitra ange ny fotoana nifanomezana e! Sady valio fa aza manjehy ny andro ho lava eo ka! Sy. Ora iray fotsiny ary sisa no mba angatahako aminao e! Fa inona anefa no mbola dinihana e! An! Aa! Ela be izany fa vonona fotsiny ndry sa tsy vonona? Eny na tsia fotsiny ny valiny an! Dia tapitra! Teboka! Voatery aho ty! Miala tsiny akia ry Sitraka a! Tena mafy amiko ny hanaiky nefa atao ahoana moa? Ataoko izao mba hitsinjovana ny mety tsy ampoizina. Voatery hanafina tsiambaratelo amin-dry aho izany. Eny ary e! Ao fa manaiky aho. Hay Vonona kosa hiasa aho. Hamaly an'izay koa izao dia efa niolakolaka be ery. Dia izao ary, eny an-tsena eo amin'ny magazay M ny fotoana rahampitso amin'ny sivy ora maraina tsy diso. Eny ary e. Tsy afaka miaraka amin-dry aho fa eny aho miandry an-dry e. Dia mba manaova metimety tsara fa Tale nge no hitafa amin-dry ao e! Eny ramose Miaro a! Ok ary e! Mafana be ery izany resakareo mianadahy ato izany a! Hay ndry! Ramose Miaro vadin-dry ki mitazona amin'ny resaka io a! Ny ahy io vadiko io tia resaka be aman'olona mihitsy e! Fa aza asiana fihafahafana akia fa antsoy fotsiny hoe Miaro fa aza asiana ramose izany a! Ka tsy mety akia izany a! Mety izany rehefa sitraka no miteny hoe mety e! Mibanjina Miaro sady hentitra be mihitsy. Eny ary e! Fa mba ampindrio kely aloha fa hikarakara kely an'ireto tsika e! Efa hariva koa za vao afaka mivoaka any an-tsena. Ndao ary e! Ary falifaly ery nge izany rahavaviko izany e! Ary taiza vao maraina aloha ndry tô tsy nampilaza akory nivoaka ny trano e! Sa manimanina ny tongolo Egypta dia namangy malala ve? Ndry koa ki ka! Izay nilazany an-dry akory ki no nalehako fa nahazo asa ihany aho dia mba nisinta ny rahona mainty nanarona hatrizay aho. Heverin-dry hoe nandeha tany amin'ny andry ve? Ie. Ka raha tsy lany atao akia zako. Kay kosa! Tsara loatra akia izany a! Dia arahabaina izany e! Dia aiza ihany hono ny miasa? Misaotra aloha e! Odry! Ary toa nalahelo vetivety teo ndry! Sady amin'izay tsy nivalian-dry akory hoe aiza no miasa fa misy inona ka! Sa ny teniko no nampamaloka tampoka an-dry teo? Hum, tsy misy ninininona ka. Ntsoo, tena nirotsaka le tangoron-drahona tsinjoko teo marina. Azafady raha toa ka nampitomany an-dry ny fanontaniako teo e! Tovovavy manja kely toa an-dry io koa ve ki dia mitomany a? Jereo raha tsy lasa simba ny tarehy. Tarehy tsara tarehy kely mahafatifaty an'i Miandry io. Ok zay kia a! Sao harary eo indray ndry. Ranomasom-pifaliana akia io a! Raha izany tokoa moa ka haninona. Fa avelako vetivety eo aloha ndry fa hanao zavatra kely aho e! Ah, sao dia misy hanampiana ary e! Aa ka! Tsy hiteny amin-dry kosa aloha izaho hoe misy alahelo mitady ho vaky tsiry. Ie, mitady vaky tsiry indray ato anatiko na dia mba tampoka-kafaliana aza. Henjana ihany nama le miady irery a! Dia tena hoe manao ny asa rehetra zany tiako. Raha mba teo zay le vadiko a! Efa mba namantana sakafo masaka tato an-trano tato. Sady mafana ery no mba mifono. Zao ty na ny laoka aza mbola atokona. Ssy. Rehefa dôzidôzy moa dia mandry fotsy tato ho ato izay ko. Mba za mba mitandro aminy mba tsy mamo a! Humm! Ka aleo akory angaha zany fiainako zany ka! Tsisy vehivavy ve rangah ko? Ary maninona tokoa moa zany raha mba maka namana mba hikarakara e? Ie, rehefa samy tsy hety ihany dia aleo zay no ataoko. Nefa izany ve dia hahavita ny vitan'ny kanto e? Tena izao vao tsapako hoe tena niady ho an-tokantranonay kay iny vadiko iny fa za tsy mba nahatsapa an'izany mihitsy hatramin'izay. Diso aho e. Diso saro-piaro loatra angamba? Kanefa kosa ataoko fa tsy diso angamba raha tena hoe Tiako izy satria sarotiny taminy aho. Ohatra e! Loza ity! Tena lasa siramamy ndraiky ny voarotsako tato amin'ilay laoka. Hitako ny mamimamy. Raha tsy nandramana kely tsy fantatra mihitsy hoe nifamadika ilay sira siramamy a! Hum! Izay izany alina vao hihinana trondro siramamy ko! Efa tsy mamo indray ity vao manondrana. Manahirana ka. Ary tsy kanto ve iny mamikiviky be iny e? Fa maika ho aiza ary ity andro vao amin'ny 9 ora latsaka? Hum! Aleo aloha antsoina ka. Sady tsy mahita mihitsy izy izany. Kanto! Kanto? Miandry. Fa ho aiza maraina e? Ndeha hiasa fa ho aiza moa e? Hiasa? Hay moa efa miasa ndry e! Fa heverinao haninona fotsiny? Hangataka sa hitavandry any amin'olona? Sa hitsindroka sakafo eny amin'ny zôridira? Izay vao hita hohanina? Aa ka! Tsy izay mihitsy anie no eritreretiko e! Madio akia ny saiko a! Sady aza masiaka moa ndry e! Fa tokony hitsiky sy hifaly aminao aho. Dia hoe ahoana lesy miandry? Hum, faly be za nahita an'lah. Hum, dia izay, tokony hoe ho izay izany no nataoko? Ah, fa misy maharatsy an'izany nga moa e? Sa ndry mbola tezitra be amiko foana? Tsy haiko ny mihatsara velatsihy aminao e! Andana bobo indray ny toaka dia rehefa mamo a, akapohy any rindrina ny loha be anao io. Dia atotay amin'ny tany ny kibo be anao io e. Aza mba mandatsa moa kia. Mamanala ny tokantrano kelintsika kia. Tena mila an-dry izy. Mba modia moa kanto a. Hody? Marina e. Hody any amin'ny tsy misy antenaina intsony? Mbola misy antenaina ka! Ny foko sy ny fitiavako. Mbola ndry irery ihany no itepony hatramin'izao. Anantena fo rakotsilo? Moa tsy efa novolenao tsilo ny fonao mba handratra izay mikiry hiditra ao? Kanto a! Novoleko tsilo mihitsy mba tsy hisy an'iza an'iza afaka hiditra ao intsony ka handrombaka ny toeran-dry le mpanjaka vaviny efa tafiditra ao. Hay kosa! Eny kia! Satria aminao ny fitiavana fonja ka gadrainao ao ny foko mba tsy ho afaka hiriaria. Soa fa ianao ihany no namoaka ny marina avy ao am-ponao. Ny fitiavana ry miandry tsy ilay fijery marivo a! Tsy ilay fijery marivo ohatr'izany. Ary aza tazominao eto aho fa sao dia tara fidirana eo. Humm, eny ary e! Mazotoa ndry. Mino aho fa mbola afaka hiresaka amin-dry e! Hita eo izany e! Eh! Tena mbola tsy miova mihitsy kanto le tsara tarehy kely sy le nambabo hatramin'izay. Tsy miova mihitsy le fitsikiny nahatorana ahy. Kanto loatra na dia somary nihena kely aza. Tiako foana e. Aleo koa aho mba hamonjy ny asako fa variana manetsetra eto fotsiny. Tsy hita eo ihany ve ny tohiny e? Allô? Aiza ndry io izao? Mbola aty am-piasana aho, fa ahoana? Aa, somary niala aloha kely tany am-piasana aho fa mbola nisy zavatra tsy maintsy nataoko maika akia. Sao dia gaga mantsy ndry raha tsy nahitako. Fa zao a! Aty amin'ilay hotely efa mahazatra isakafoanantsika sy ndry iny aho miandry an-dry. Dia aza ela fa hamita an'izay efa nifanarahantsika a! Izay indray ny amin'i Aro. Fifanarahana foana ve vao mba miresaka? Tena maharikoriko na ny mieritreritra azy ary. Eny e! Tonga any aho fa aza matahotra ianao. Izay izany ary e! Eny ary. Kanto a! Toa matory maraina fa nga ndry tsy hiasa e! Efa efa ao ny sakafon-dry a, efa masaka ao. Tsy handeha hiasa aloha angamba akia androany a! Fa maninona? Tsy salama akia za fa tena ohatran'ny hoe reraka be izany a! Ody, angaha maro be ny asa nataon-dry e? Azo lazaina hoe maro ihany sady sarotra akia a! Ka hijanona fotsiny ato izany fa tsy handeha dokotera? Angamba akia tolakandro aho za vao handeha dokotera. Tena tsy manana hery hanoherana amin'izany mihitsy aho. Kanto a! Aza dia tia milalao aretina akia fa maninona raha mandeha any amin'ny dokotera izao e? Afaka ny naman-dry ihany ange za raha tian-dry e! Tena tsy misorona aho miteny amin-dry fa andao handeha. Rano mafana fotsiny akia omena ahy dia ampy a! Hay, ka andraso indray ary aloha e! Soa fa efa nisy nataingiko aho. Vetivety fotsiny ah! Ty ary le izy e! Misaotra akia dia azafady ah! Fa aiza no tena tsapan-dry maharary amin'izao e? Lohako. Za kosa aloha tsy tsotra hoe valahako e! Aleo afenina raha mbola azo afenina ihany. Ka mety reraka loatra koa nge ndry io zany e! Dia hiandry tolakandro ve zany vao handeha ho any amin'ny dokotera? Aleo akia tolakandro vao mandeha a! Nefa izaho efa fantatry ndry fa tsy afaka raha amin'io satria misy programa tsy maintsy enjehako. Kanefa ity ndry ve hahavita handeha irery any? Aa! Alamino ny sain-dry fa vitako io ka! Tsy maintsy tonga any aho. Eny ary e! Tsy mandry ny saiko kanefa moa ndry no milaza hoe vitan-dry io dia izay izany. Vitako aho io fa aza matahotra ndry. Tsy te hitsotra amin-dry aho fa izay antony tsy nahafahan-dry izay mihitsy no hoe fantatro mialoha dia izay no nanapahako hevitra hoe hariva aho vao handeha any amin'ny dokotera. Tsy tiako mantsy raha hahalala ny mety fototr'aretiko rahateo satria mino aho fa tsy maintsy hanadihady tsara ahy dokotera. Niala tsiny kiry sitraka a! Tena namako ndry nefa mbola betsaka ny tsiambaratelo tsy maintsy hajaiko. Mazotoa akia fa efa ireo tonga ireo ny komandintsika a! Mahereza misakafo fa tena mihena be nge ndry izany e! Tena tsapako hoe tena nihena be mihitsy kia za a! Mazotoa koa ndry! Fa ahoana marina inona ity mahazo an-dry ity e? Toa mbola tsy nolazain-dry anah mihitsy manko. Rera-tsaina hoy akia hozy izy dokotera a! Zany? Dia fandaminan-tsaina ny fanafodiny fa tsy misy hoe inona. Ka mahaiza ary mandamin-tsaina e! Aza dia maka sarotra ny fiainana be loatra ndry. Eny e! Raha mba fantatry ndry mantsy ny tena marina. Fa hono hoa akia? Ah, hum, ahoana akia? Ahoana marina ny tena fanapahan-kevitry ndry ny amin'ny miandry e? Ny amin'ny fiarahanay ve no tian-dry ho fantatra? Ie! Mino aho mantsy fa mbola misy fo mitepo azy ndry io fa tsy mivaky amiko fotsiny. Ndry marina akia. Marina akia fa mbola miredareda ny fitiavana azy ah. Tena mbola miredareda ao am-poko mihitsy. Fa saingy ataoko ahoana akia ny hanantena lehilahy mohaka tahaka ireny a! Tena afo be nge akia ny iainako amin'ny ataony e! Ny an-dry izany tsy ilay hoe manomboka ety an-tany ny paradisa fa hoe manomboka tao an-trano ny afo be. Ndry koa akia mba tsy tiako ka! Io indray ndry fa tsy mahazaka sangisangy a! Asio tsikitsiky foana akia ilay fiainana dia mitsoaka mandositra any io olan-dry io fa fa avelao any izany raha tsy tian-dry e! Ka ahoana no ataon-dry? Raha vonona hiova ve izy dia ho raisin-dry? Hita eo akia izany a! Fa lany ireto fa tsy aleo ve miala amin'izay tsika e? Andao ary e! Manaraka indray manohy ny resaka fa sao ataondra aty tsika roa. Marina mihitsy izany. Sady voky akia za zany ko. Misaotra fa tena nahafa-po be le sakafo commandin-dry teo. Tsisy fisaorana akia fa tongava hery sy nofo aa. Andao vola aloha dia lasa tsika roa e. Kanto, Kanto a! Mba andraso kia! Aza dia vonana ohatr'izao moa za e! Mbola le marary saina aty indray. Aleo ny lalana tohizana fa tsy manana aho na segondra vitsy ho laniana amin'ity eto aza. Odry, toa lasa izy fa tsy niandry akory. Natao nijery vilana fotsiny aho marina. Eo moa kia, na dia mba ray minitra fotsiny aza e! Kanto a! Te hiresaka amin-dry nge hoa za e! Fantatro fa mbola tezitra amiko ndry fa tiako nefa ny milaza amin-dry fa efa niova a! Efa najanoko daholo kia ny toetra ratsiko a! Andohalika ve zany ty ndry ary e! Kanto a! Ka lazao ary izay tianao lazaina fa mbola be atao za e! Sao dia resaka hitazonana ahy fotsiny nefa tsisy rony tsy ventiny. Misaotra Kanto a! Misaotra betsaka. Tena mbola tia an-dry loatra ka. Nifona tamin-dry tamin'izay tsy nety nataoko anao hatramin'izay rahavako a! Aleo ke mba lasa ho mba lasa amin'izay ah. Andao orintsika mamirapiratra amin'izay no avy. Izao no izy miandry ah. Ahoana kanto? Tsy manana alahelo aminao aho. Ary efa ela koa no namela ny tsy nety nataonao hatramin'izay. Tsoriko anefa fa vao nahita anao aho dia tsy mety voafafa ato am-poko fa lasa tako-pery matevina ny ratra navelanao ah. Eny e. Saingy hiova akia za malala. Omeo chance farany aho. Aa, andraso aloha fa aza tapahana ny teniko e! Azafady ki piso a! Aza ataonao an'izany pisipisy izany koa aho ka! Ndry koa izany dia masiaka amiko loatra ka! Ao re fa ao fa tsy ataoko intsony kia! Amiko izany piso izany an! Dia biby jerena mody malefaka fa mahery setra sy kinga ary mahay manafy koa! Saingy tsy izany velively aho fa olombelona! Tena olombelona saingy masiaka mandrakariva! Ary mora mivadi-po raha ametrahana ambo-po diso toerana e! Izany za raha mbola tsy fantatrao. Ekena ary e, resy ndry aho. Fa lazao izay tian-dry lazaina fa sao dia hivoana ny resaka. Ny tena tia ry Miandra tsy hoe mitia fotsiny dia ampy a! Fa mila fisainana, fandeferana, fifehezan-tena, angamba samy tsisy nanana anao ireo fa nionona fotsiny tamin'ny hoe tia ianao dia adinonao ny ambin'ireo tena zava-dehibe. Mila matoky ny tenanao ianao fa zay ianao vao afaka matoky ny hafa. Azonao izany? Eny ky Kanto a. Andao any an-trano tsika dia any tohizana ny resaka. Tsy maninona fa mety izany ka. Any amin'ny misy ahy aloha sa any amin'ny misy an-dry tsika no handeha e? Any amin'ny nisy antsika hatramin'izay ko. Sa efa niova trano ianao? Aa an ka. Mbola mbola any fa ho aiza moa ky izy za? Andao ary e! Enga anie ka mba tena hiova tokoa ianao ry Miandry. Omeko chance farany araka ny fangatahanao ianao. Folaka ihany ianao ô, tsy mandatsa ary tsy mikafara. Manana ihany taloha fa miseho azy be mokondoha, ela ny ela ka voa. Tena ela tokoa ny ela fa folaka ihany ny andro vadiko. Hatramin'izay niverenan'ny fifankatiavana izay aho, tsapako fa tena olom-baovao izy. Niendaka taminy ilay sarona izay nanafina ny maha izy azy taloha. Indro fa lasa niandry tamin'ny nahafantarako azy taloha no manoloana ahy indray. Sambatra ery aho manana azy indray ato amin'ity tokantrano kelinay ity. Nahafaly an'i Sitraka ihany koa ny fanapahan-kevitrako hanarina ny tokantranonay saika rava. Eny e, efa tena rava mihitsy moa izany ko. Fa i Miaro no toa tsy mba ohatr'izany. Fifanarahana efa natao hozy izy tamin'ny indray asabotsy iry dia tsy maintsy vitaina. Miaro sy ny filan-dratsiny. Izay tsy fantatry ny vadiny akory. Hay ve fa mikarakara ato ny malalako e! Elah koa mba manaitra a! Ampio aho raha tsy manao zavatra elah fa mbola maro ny zavatra mbola tsy maintsy vitaiko. Ao fa ampiako ny malalako e! Inona ny hanampiana an-dry? Aleo ary lasary ny atao lahy e! Reto ataoko fa soa dia ataon'lah be sira be eo, elah mantsy. Za maninona? Be fitiavana e! Io indray ndry a! Tsy izany akory fony izao no tian-dry tenenina fa zavatra hafa e! Inona indray ary? Izany no tiako lazaina ko! Saro-piaro? Sa tsy izany moa? Siran'ny saro-piaro mantsy hozy nareo izay ko! Hay ve tsapan'lah ihany izany e! Taloha moa izany o! Asako! Iza no mahalala sao mbola misy atody tsy foy ka ho foy atsy ho atsy? Humm, efa tsy izy intsony ki izany an! Ny vita aza ange saika nahafaty ahy mihitsy tamin'ireny ndry lasa nisintaka tamiko ireny e! Tsara lesy mahalala rehefa mba tonga saina a! Mouah! Mamy! Vitako reto fa ny an-dry sisa e! Efa vita koa reto ka! Avy dia alamino latabatra fa tamy aho letsy a! Bisous ndray aloha vao misaraka eto ka! Mouah! Elah koa izany! Mouah! Indroa mihitsy e! Mety be ka! Kay letia e! Efa mazava be kay ny andro. Za ty nefa zao vao taitra. Aleo rangaha miarina fa ka mivelona eto fotsiny aho. Kanto ozy efa tsembo-dratsy ery amin'ny fifohazana maraina ko. Alatsinainy indray mantsy ity ny andro. Malala a! Aiza ndry Malala a? Malala ô! Ojy, fa nankaiza ary? Tsy ato mihitsy. Fa firy aloha izao e? Loza fa kay efa amin'ny sivy ora latsaka fefany e! Tena natory atoandro loatra ka. Humm. Mety natahotra ho tara angamba izy dia tonga dia lasa ka. Ie. Ity ny fonosin'ity tsara eto ny sakafoko e. Misy taratasy koa ity. Efa lasa aho fa io nofonosiko io ny sakafon'ialahy. Mbola natory ialahy ka tsy nofohaziko fa mety reraka loatra. Ba mamy. Ah! Tena tara marina. Aleo avy dia hihinana dia hiomana. Izay no mety. Hidiana tsara fotsiny ny trano dia apetraka amin'ny fitoerany ny lakile. Fa le nofiko alina kosa aloha tena mba hafa ka! Marina an! Tena lasa mihitsy ny saiko. Raha toa moa ka tahateraka iny dia ahoana angaha? Dia ahoana ny tohin'ny anay sy Kanto? Tena mety ho tsindrimandry mihitsy angamba iny e! Aleo fa hitako ny hevitra e! Soa fa efa hitako ny toeram-piasany. Raha hariva avy miasa dia alehako any amin'ny toeram-piasany iny. Eo aho no hahita ny tena marina. Tena izay ny ataoko e! Ary aleo hidiana amin'izay ny trano sao tara eto ihany. Efa eto aho. Eto aho no hiandry e. Amin'ny dimy latsaka kely izao. Mino aho fa efa hirava izy izay. An! Iny tokoa fa damy. Tazako tsara fa i Kanto iny. Iny anelanelan'ny lehilahy roa iny izy. Sady toa mbola bandibandy izy mitsam ireto izany an! Ie, izao mihitsy e, bandibandy izy mitsam e! Na dia somary mihorirana ary ny anankiray, fantatra foana. Tsy mety tazako loatra koa ny endrin'ilay iray fa mitodika any amin'i Kanto. Ny iray nefa manatrika tsara ahy. Manao solomaso ary lava be vatana izy izany an! Humm. Io iny fa mifandray tanana. Mifanao veloma angamba? Aleo somary hiroso kely aloha e. Tsy matiko lolo mihitsy mantsy ity anankiray tazako endrika ity. Izay izany tale a! Aleo izahay sy Miaro hisampana eto. Eny ary e! Mametraka ny veloma aminao tokoa tale a! Rahampitso indray izany mihaona e! Odry! Miaro! Hay ve Miaro ity bandy iray ity e! Zao vao hitako manatrika tsara ahy. Hum! Tena mpamadika le olona ity ka! Elah zany le jodasy faharoa ka dia miomàna fa hifanatrika amin'lah tsy ho ela ny sandry be sy ny daka tsy mamindra fo a! Le manao solomaso ity zany no mba tale a! Toa tale tsy ampy lanja akory izy izany fa jabora sy tavikena angamba no manabe vatana an'itony ka! Io ve raha amidy izy hividy akory fa matavy loatra. Jereo ty kibony raha tsy boribory sahala amin'ny baolina. Humm. Zao moa nama dia nahamamay an'le vadiko hiasa aty ko. Mody hoe asa kanefa zavatra hafa no ambadika. Humm. Ny an'io aloha izany dia tena ity tale ity no tena omena ny hafatra sy ny hanina avy hatrany ka. Ireny fa nifandray tanana. Ary aza fikirin'lah be sahala amin'izao koa lesy ny tanam-badiko ry le tava-tsoavaly ity a. Totohondry be indray mirefotra fotsiny dia efa ampy hampatory an'lah io. Ny pataloha an'lah aza tsy zaka akory ko maika fa ny vadiko? Aza manonofy tale ô! Zay fa efa lavitra kosa ka ny tsy miaro e! Anah elah androany ry le tale ty a! Mahita ahy elah androany. Izao moa nama dia mba taleko. Sady tsy endrika no tsy bika. Sady tsisy fiara akory. Tena matoky tena loatra angamba ny mandeha amin'itony lalana mangina itony a! Io fa mitoditodika. Mahalala mahatahotra ve dia aty ny lalana e! Ary aleo rangahy handeha mafy amin'izay fa efa tsy misy olona mandeha intsony koa eto a! Aleo fa mody tairiko ity rangahy ity e! Vao mitodika eo ity dia antsy maranitra no mitsatoka any amin'ny tendal'andro any. Aiza izany tale a! Mandeha irery harivariva a! Ary izany avy hatrany ary tatazo e! Veloma mandrakizay tale a! Zao ny sahaza ny lahy e! Mitady haka ny anjaran'ny hafa a! Hum! Maty kosa io e! Ary aleo asiana fialana mafy amin'izay. Vita iny aloha e! Aa! Mission voalohany iny. Rahampitso indray izany ny mission faharoa ko! Sady tsy azo ampiandrasana ela. Odry, toa alina be vao tonga fa mbola taiza ianao ry malala a? Niasa fa ho aiza e? Fa mbola misy inona dia tratra alina be ohatr'izao ianao e? Aa! Aza tsetsefanao fanontaniana aloha fa ny lohako aza aty tena mbola boda sahala amin'ireny vesaram-bato ireny ko. Io indray elah, tsy mba azo anontaniana mihitsy fa tonga dia tezitra be. Io ny sakafo fa ela loatra elah dia tsy niandry an'lah intsony aho fa efa noana. Misaotra. Ndraso kely aloha. Mitodiha aty amiko elah haingana azafady. Inona e! Aza manome fanafintohinana rangaha fa mandreraka. E! Sintomiko rehefa tsy hitodika a! Inona ity tasy mena amin'ny akanjon'lah ity? Aiza e! Io e! Aiza? Toa rà izy izany. Tsy loko na zavatra hafa fa rà io! Fa nisy inona? Loza ity fa tena nipitehan'ny rà ny akanjoko le ty e! Ahoana ity? Toa gaga fotsiny ianao. Ary mba ianao ity maso be mifitirika ity fa mampatahotra na mijery azy aza. Dia valio aho hoe nisy inona hoa dia inona ny afeninao amiko? Humm ka! Crème tamin'ny sakafo nohaniko io ah! Ary aleo aho hisolo akanjo dia handeha hatory fa ohatran'ny tsy ahinam-bary mihitsy ka! Aa tsy crème izany io e! Crème ah crème! Nga zao za vao nahita an'izany crème izany? Ary maika ho aiza e? Tsy misy miala eto raha tsy mazava tsara amiko ny marina. Raha io matoa madity be ohatr'izao, tsory hoe raha an'iza dia taiza? Aza miraharaha an'izany rangaha fa andao rangaha hatory fa ela be izany a! Hatory? Andao hatory hoa! Dia mandry ve ny sainao hatory amin'izao? Misy inona fotsiny e! Lazao ny marina! Teneno haingana! Ka ny marina izany no tena tian-dry ho fantatra a! Mazava ho azy. Ka sokafy tsara ary ny sofina dia ny maso koa ahirato tsara. Sady tonga dia omano raha mangatsiaka sao dia safotra a! Fa ran'olona mihitsy io. Niandry. Fa ran'olona taiza? Raha azoko tsara izany dia namono olona ianao io? Azon-dry tsara mihitsy ka! Tsy maintsy namaly faty aho. Ary mbola hamaly faty an'izay rehetra namotika na mikasa hamotika ny fiainantsika. Zany ry Kanto a! Andriamanitra o! Zany e! Dia olona iza loatra re ity vadiko ity e! Ojy! Olona mitafy nofo aman-dra fa iza indray e! Sanatria ve dia ho matotoa ary e! Tsy hitako izay iantsoana an'Andriamanitra amin'izany. Fitiavan-tena ny anao e! Olona nanao inona anao loatra moa izany no sahanao novonoina? Dia iza koa izao izany? Hay mahaliana an-dry ilay izy e! Tsy iza fa ny rafiko e! Humm! Maro zareo fa ray aloha izao no vitako. Izay tsy iza akory fa tale madama kelin'i Kanto ihany. Ah! Manina tsara! Vonoinao ve ramose Daniel talenay? Hay moa Radaniel ny anarany e! Eny e! Maty ny vonoiko satria nanelingelina ny fisiany. Tena efa lasa adala ianao. Sao dia mba tsy ianao ary io fa izy naninona anao e! Andriamanitro. Nanadala ny vadiko e! Tazako tsara ange nareo niaraka e! Ty lozanao e! Nisy telo nareo no niaraka, nifanao veloma teo am-bavahady. Ah, rehefa samy nirava. Manga ery moa ny fifandraisanareo tanana ny fanaovam-beloma sy ny ohatr'izany. Tena adala ianao. Hum, za tamin'ireny nijery dia hitako daholo ny zavatra nataonareo. Ankehitriny kosa tonga ny fotoana dia omano dieny izao ny saina fa miaro ny mission manaraka. Tsy maintsy manefa ny saran'ny alaheloko iny androany. Zay e! Allô, Miaro, tsy afaka miresaka mafy aho fa efa matory Miantra dia sao dia heno ny resaka antsika izao. Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy. Zaho e! Maty novonoin'i Miandry nge ramose Daniel e! Maty ahoana? Aa, lava be fa zay mba iangaviako aminao ry Miaro a! Niantsoa polisy vao maraina be dia atoroy azy ny adiresy misy ahy. Rahampitso miresaka fa kely ny fahana. Eny ary e! Aleo ary fa ho ataoko izay na dia tsy misy zavatra azoko aza ze ampanaovinao ahy e! Misaotra e! Zay fa tapahako a! Ok! Miala tsiny aminao ary Miandry fa tsy maintsy ataoko izao na dia tsy tokony aza. Tsy iray tetika amin'ny mpamono olona aho. Indrindra moa fa hoe hitahiry azy ato an-tranoko. Zay vao tonga ianao? Tandindomin-doza koa ianao fa mila mailo. Ary aiza ny polisy nentinao? Eny e! Afaka mandroso vetivety ve aloha e? Miandry eo ivelany eo ry zareo fa tsy mbola nasaiko nandroso loko. Ka mandrosoa ary aloha e! Misaotra. Novonoin'ilay tsy manjary iny hoa tale. Dia mety ho vonoiny koa ianao dia izay no nampiantsoako anao polisy. Ny olana anefa dia lasa niasa miandry fa tara kely ianao dia tsara kely ianao sy ny polisy. Tsy tiako ho fantany koa ny tetikady ataontsika sao hifototra aty amiko ny valifatiny. Zany e! Asaivo miditra aty aloha ny polisy dia aleo any am-piasana izy no jerena. Raisim-potsiny izy any fa tsy hanam-po n'inon'inona akory. Zahay homana dia any am-piasana tsika hilaza an'izay zavatra nitranga omaly hariva. Ka ndraso ary aloha asaiko miditra ny polisy roalahy ao e! Haingana ary ianao a! Manahoana Miandry a! Zao sisa e! Fa inona moa zany no mbola andehananareo aty indray e? Tsy efa malalaka tsara nareo zao ka afaka miaina sambatra amin'izay tsisy hanembatsembana intsony e! Zao no lazaiko an'lah ry Jodasy a! Nanambitana elah tsy matiko saingy tadidio fa mifatratra any amin'lah ny alaheloko. Mba ataovy hahatonga saina anao izao e! Efa zao ve mahazo dia mbola mahay vava ihany? Efa fo vato mihitsy no ao anatinao io ngamba ka! Eny e! Afaka miteny izay tian'lah lazaina lesy elah. Ngamba hifatratra amiko tokoa ny alahelo ao am-pon'lah e! Ny olona rehefa voa dia mba manova famindra. Fa ity olona ity kosa olona sampona. Tsy mila anao hitsara akory aho na dia kely ara. Ianao sy Eva no lasitra ray. Sahy nanapoizina an'ilay tiana sady tia. Dia sahy ndry tokoa moa izany no nandetika ahy aty a! Tsy mitsara anao aho ka. Ianao mila tonga saina. Tena fitiavana izay natolotro anao izay a! Saingy tsy tsapanao mihitsy. Aty ngamba sisa ianao vao hatsampa azy. Ataovy madio koa ny saina fa raha izay miaro a, raha izy no mahasaro-piaro anao, efa manambady izy soa adinonao ary izany. Aa andao andeha ry Kanto a! Efa tapitra rahateo ny ora famangiana ka sao dia hanahirana ato ko! Zay lesy a! Veloma lesy ry Miandry dia mahereza a! Zay fa mahereza zany ianao ko! Lasa aloha zay, toa mbola hamangy anao aty ihany Sitraka rehefa malalaka. Veloma! Kanto! Kanto, mba mijanona aloha e! Mijanona moa ki Kanto a! Kanto a! Aza ilaozana re fa marary ny foko e! Tia an-dry nge za e! Aretim-po dia davina ny anao e! Aa, aza mamaly intsony fa ndao handeha e! Ndao! Miaro a! Fa maninona hoa ianao toa hafahafa be izany? Humm! Somary misy marina ihany ny lazain'i Miandry kia. Tena manana fahadisoana ka tokony hahatsapa. Eny e, mifona aminao aho fa tena mifona tamin'izay vitako ka ireny nanararaotra anao ireny izany e! Eto aho vao tonga saina satria raha tsy nanao an'ireny aho angamba mety tsy ho tonga amin'izao mihitsy ity raharaha ity. Aa, zavatra efa lasa izany fa aza averina intsony ry Miaro a! Raha tsy nisy angamba ireny efa tsy haiko izay niafarako. Izay koa aloha e! Mba iangaviako anao dia hoe. Hoe? Hajao sy tsy hivoaka ny tsiambaratelo izay izay fanaovantsika. Aa, raha ny amin'iny indray aloha dia aza manahy mihitsy ianao fa tsy ataoko hisy hahalala mihitsy iny e! Fantatro fa ny mety hahalalan'ny vadiko an'izany no manahiran-tsaina anao. Ie, matoky anao aho za Miaro a! Hisaraka eto tsika. Ee fa zany aloha ihany fa ahoana zany ny tohin'ny fiainanao zao an? Hiady irery zany? Tsy maintsy miady irery aho fa ho aiza moa e? Zany e? Soa fa nalaky nisolo aza ny talehantsika. Raha ny ara-pitiavana indray, aleo aloha hisaona mbola velona e! Zany ve? Nitia fa tsy nambinina mantsy ka sao hitady ratram-po fotsiny. Ny fisian'i Miandry aza efa niteraka atambo ka ampiana vaovao indray e! Ka ny azy kosa ange aretim-po tadiavina e! Mino aho fa mbola misy tena tia anao any ho any fa tsy hanao miandry faharoa izany e! Asako! Raha misy mahasoa ve tsy atoron'Andriamanitra eny foana e! Natolotry ny Ange du Paradis Group ho anao teo. Fizarana faharoa amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Aretim-po notadiavina. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Sedra, Tovo, Seheno ary Aina Fitia. Nandre feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.